Eto Andramasina tsika androany a Amboliazo dimanjato sy roa arivo. Ity hetsika ity a dia arahana miasa miaraka amin'ny bandy. Ity hetsika ity a dia nataonay a ho fandraisana anjara merenina Madagasikara ho lasa nosy maintso ary ihany koa ho any amin'ny vola anaovana ilay atao hoe compensation carbone. No safidiana manokana ireto hazo ireto ambolena androany a, ao anatin'izany ny akasia, ny frena ary ny eucalyptus. Ireo hazo ireo zany a mora maniry, maniry aingana dia miaro ihany koa amin'ny fiotsahan'ny tany. Hitantsika moa eto hoe en pente le toerana ambolenay dia mampamokatra ihany koa ny tany izy ireo. Ny antony mahatonga anay ihany koa miara-miasa amin'ny bandy dia ny fahaizan'izy ireo manara-maso ny fambolena izay ataony androany a mandritra ny 5 taona ka azo antoka tanteraka zany a fa ny singakazo rehetra izay ivoleny androany a dia aniry avokoa ary anome izay vokatra iandrasana aminazy.